Alatsinainy fa sivy ambin'ny folo ny volana febroary valo ambin'ny folo sy roa ariva kavalina klasy topoavy no ivanianako ao tokatranao am'izao fotoany fampahalalam-baovao voalohany eto amin'ny fahitalavitra naka izao arahana mivantana any amin'ny onja PFM 94 moa ny antsipirim-baovao rehetra nisy antarantsika azy ary dia ny zavamisy inarivo mifoky tany mangarivotra Antsahavaky iny satria dia nitrangana fanafiana njatovo maromaro avy amin'ny foky tany maromaro mitambatra indray mirohatra manatanteraka ity fanafiana ity vokatra zay dia nisy naratra misy ihany koa tsy maintsy nosamborina no ny itrakitraky nataon'izy ireo satria tsy maintsy nandray ny andraikitry ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ireo mpitandro ny filaminana mitambatra na ny emo sécurité fanadidina ansera tsy mandimby wilira ny menjanary olona tsy latsaky ny telo no maratra mafy amin'izao fotoana izao misy amin'izy ireo voafira antsy eo amin'ny tarehiny misy ny voakapoka antsy ao amin'ny atony io no vokatry ny fanafiana nataon'ireo andianjatovo tao amin'ny fokotany ny mangarivotra ao amin'ny faritry ny Antsahavaky tamin'ny farany herinandro teo iny andianjatovo tsy latsaky ny roapolo mitondra antsy be famaky ary vato no manafika ireo olona mipetraka ato amin'ny toerana ity tsy mifidy reto andianjatovo reto fa zay olona mifanena am'zareo dia daroan'izy ireo avy hatrany mitantara ny fizotrony zavanisy ny solotena ny andromasom-pokon'olona eto amin'ny fokotany ny mangarivotra misy bandy eo amin'ny andian'olona roapolo farafahakeliny mitsofoka amin'ny tanàna aty amin'ny alina manjoba mamangolona zay hitandreo amin'ny lalana tsaky fidy misy na vehivavy na lehilahy telo zao ny namanay zo amitsika amin'ny teny zao any Anjova voa amin'ny famaky voa ny antsy marobe de fa misy polisy zany tompoko ndraiky se fokotany miaraka aminay fa mbola atao zany le enquête de fa misy telo zany naterina amin'ny polisy any omaly lefa mbola tsy mety vita de izo androany maraina io koa iny miarana hitatsika jiaby teo fa tena polisy koa naka olona tsy nanina vehivavy ary andesiny any ka mangataka zay re tompoko ampitondra fanjakana anareo ambony ao mba atsarina ty mba sina manapahefana zany manola ronde tanananay aty isaka halina io ne tsy mety vita na de androano alina zao efa misy avy koa eo zay raha firy mivoa ray aman-dreniny voa famaky anamanay voany antsy any Anjova izy am'zao midina ifotony manatanteraka ny fikaroana sy ny fanenjehana anireo andianjatovo ireo ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny polisy pirenena efa hatramin'ny farany herinandro teo hatramin'ny ty alatsinainy fa 7 ny volana febroary ity vokany olona 5 no efa eo ampelatana ny mpitandro ny filaminana raha ny vaovao voaray ny mpanao gazety raha ny fanampanazavana dia andianjatovo avy amin'ny fokotany maro samihafa eto Mahajanga ireto manafika ato amin'ny fokotany ny mangarivotra faritra Antsahavaky reto mitantara ny lehibe ny fokotany dia manao antsoava zany amin'ny olona eto anatin'ny fokotany mangarivotra inona moa ny anaovako antsoava efa miopefy ny zava-misy am'izao fotoana zao ary verina fa tsy tokony isy tsony ny fanomezantsiny na ny filazana vaovao tsy marina fa raha ohatra itsika olona isambatan'olona isambaravarana isa tenanao zany mahita olona mitangorongorona 3 na 5 dia ilazahao izahay se fokotany ankoatra zay na enona po basy ny refodrevotra ihany koa ny tao anatin'ity fokotany mangarivotra faritra Antsahavaky ity ny alahady fa 7 ny volana febroary tokony tamin'ny 2 ora marainy nandritry ny fisafona zay nataony mpitandro ny filaminana sy ny emo sécurité miororo fatratra ny vahoaka ao Antsahavaky amin'izao fotoana izao manoloana n'izao asa fanafiana ataony andianjatovo avy amin'ny fokotany izao matahotra mafy izy ireo satria dia isan-kalina isanandro toy izay ihany ny zavatra iainan'ireo mponina ato an-toerana Oresan'izay asa ny mpitandro ny filaminana zay tsika satria dia nisy ny fanendrena vaovao ny lehibe na polisy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka dia totosan'ny maraina teo ny famindram-pahefana teo amin'ny commissaire central teo aloha ny contrôleur général Mananandro Alexandre sy ny commissaire central vaovao zay efa fantatry ny be sy maro ihany teto Mahajanga satria ny commissaire zay nisahana ny FIP teo aloha ny commande ny FIP Tabaly Fabio no voatendry indray isahana n'izany commissaire central zany ny commissaire contrôleur général
raha mananandro Alexandre moa dia voatendry hiasa amin'ny toeran-kafa ny maraina teo ary nandritry ny rassemblement de police pirenena teny amin'ny commissaire central dia ny commandant du corps urbain raha Mahary Zoky Didier ny commande ny vondrona eto an-tanan-dehibe no namaky ny fanapakevitra avy eo anivon'ny ministère ny filamina mbahoaka ity amin'ny fanatanterahana sy ny fanendrena an'izany tompony andraikitra isana ny commissariat central zany indray Aniseras Mandimby Wilira Menjanary commissaire principal Ramaefarlala Fabio no itantana ny commissaire central etataptanana ny Mahajanga manomboka androany latsinainy fa 7 ny volana febroary taona 2024 no tanterahana androany ny famondrapaefana teo amin'ity commissaire central vaovao ity sy contrôleur général Ramananandro Alexandre izay commissaire de police teo aloha teny amin'ny commissariat central teny Mahajanga be no nanaovana ny famondrapaefana androany manoloana ny tsy fanjepalemana hita eto amin'ny tapo-tanànan'ny Mahajanga dia hiezaka izay avy ato amin'ny police urbaine sy ny commissariat anena ary hiady amin'ny tsy fanjepalemana zany ary matimatesana eto anaovanay ny vina dia anatsarana ny adiny tanora maditsa izay fanafika isa-pokotany amin'izao fotoana zao izay manara-tsenjika ny Mahajanga akoatran'ny asanay ady amin'ny asan'ny jiolahy mahery vaika eo ny fanafina amin'ny tapiadina na ny fakanan-kerina apetraka koa zay manoloana an'izay ihany koa misy fitsipipehezana amin'ny fe zay ato amin'ny police pirenena ary tsy maintsy averina izany fifehezana ny police pirenena zay ary eto zay ametsaka koa ny tanjona ray hiady amin'ny kolikoly ny police pirenena ilana tolo-tanana amin'ny vahoaka malagasy fa indrindra isika eto ataptanana ny Mahajanga ny fiaraha-miasa mba hafahana mampandry fahalemana eto amintsika raha ny voalaza ny commissaire central vaovao Zava dia ina amin'ny fokotany ambovalana kosa mihetsika ny aponina sy ny komite pokotany amin'izao fotoana zao miezaka manadio ny manodidina indrindra fa ireo lakan-drano izay mety miteraka fofona sy fitohanana ny rano any amin'ny fokotany ambovalana ity tao amin'ny plateforme no tena nsia nyity etsika manokana ity mazava azy fa ny lehibe ny fokotany no nitarika ireo vahoaka natanteraka ity asa fanadiovana ny tanàna ity Aldora Kotoarlala raikitra ny fanadiovana tao amin'ny fokotany ny ambovalanany ny andro ny asabotsy fa 17 ny volana febroary teo ka fikoana sy fanalana ny fako rehetra tao anatin'ny lakan-drano no natao saika voakasika io fanadiovana eo avokoa ny lakan-drano rehetra tao amin'ny fokotany ny ambovalanany indrindra fa teo amin'ny manodidina ny plateforme ho an'ny ato amin'ny plateforme manokana ho isy ny fanaraha-maso akaiky atao ny komite pokotany eo amin'ny fitandrona izay fahadiovana izay misy mitsy fanaraha-maso ary misy mifanentanana hoe okanareo mba hadio fa sakafo ho an'olona no avarotra anareo ka tsy mety hoe eo ny sakafo eo ny loto zavatra tsy mety zany ka tokony adio lalandava ary tokony tandrovana mihitsy zany zay sakafo zay mba tsy fangaro amin'ny loto zany tsy mety tena misy mifanentanana aloha fa io moa nitanao ombindray mandry tsy mindray foa misy tsy de miezaka foana aloha zay izao fanadiovana izao no tontosa dia noho ny fifanomezan-tanany teo amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Mahajanga voalohany Andriamatoa Nicolas Stefan izay nanome ny tambikarama ny ireo mpiasa rehetra nanao ity asa ity sy niantoka ihany koa ny fanariana ireo fako rehetra fa natonga fisaorana eto ampelantanana amin'izao fotoana izao ny fianakaviany ireo nodimandry dia niady ny ady tsara aho nanatanteraka ny fiazakazahana aho nitahiry ny finoana aho hany sisa nataoko dia mandray ny satroboninahitry ny fahamarinany izay meny tompo mpitsara marina ahy
amin'izany andro izany ary tsy ho ahy ihany fa hoany izay rehetra tiany fahatongavany ihany koa amin'ny Timoty toko faefatra ndiany toko faharoa ndiany faefatra hatramin'ny fahavalo no misy an'izay ka ny vadina ny tokolahy Raeliso Patrick Alexis Di Popla ny reniny ny retampo aminy sy ny vady amanjanany ny retampo amin'ny reny tokolahy Raeliso Alexis Di Zukikely sy ny vady amanjanak'izy ireo ny retampo amin'ny reniny Rasoanirina Marie Antoinette sy ny vady amanjanak'izy ireo ny rafojany Razafindrasoa Alson sy ny retampo aminy ny retampo amin'ny vadiny sy ny vady amanjanak'izy ireo ary ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana mitafotafo ho anareo rehetra izay tonga ny dododo nampionina sy nankahery anay tamin'ny nahalatsany avo manalanay itombokolahy Raelison Patrick Alexis Di Popla isorana manokana ny fianakaviana rehetra tsy ankanavaka ireo kristianina sy ny fikambanana masina rehetra ao amin'ny karafo masiny Jesoa tsara mandroso ny CG Charles Renel ny EPP Antany Malandy ny promotion miavaka amin'ny NFP ny Drenina Boeny ny sisy koa ny Mahajanga voalohany sisy koa ny Mahajanga faharoa ary any Ambatoboeny ny Italie ny Orinasa Radio Telenaka eto Mahajanga ny fikambanana ZTM ny fikambanana Jaja Group ny Fokotany tsara mandroso ambony sy ambany ny Fokotany tsara rano Anosikely ny namana rehetra sy ireo rehetra ny dododo nankahery anay tamin'izany fahalasany ava malalan'izy ireo zany Andriamanitra manakare pahasoavana ne no amaly fitia atsika rehetra ka hanjotraka ny fahasoavany antsika tsirairay avy misaotra toko filazana zavatra very lazana isika izay nahita portefeuille miloko mainty latsaka androany maraina teo anoloany Lokines akaiky ny Galana eny Mahajanga be izay misy an'ireto zavatra manaraka reto karapanondro carte bancaire amin'ny BOA sy permis de conduire amin'ny anarany Andriamatoa Randravarison Augustin mba hanatitra izany aty amin'ny radio Telenakay na ihany koa eny amin'ny boutique Orange eny akaiky ny bureau ny Jirama Ampasika koa manantena ny fahatsoram-ponao hoy ny tompony na ihany koa iantso ny laharana antarobiny ny 032 72 78 991 95 misaotra toko eo amin'ny sehatra sosialim-bahoaka mbola mitohy hatrany amin'izao fotoana izao ny etsika tanterahan'ireo karanjana tany izay miaramonina amintsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izy ireo dia mitety fokotany ahitana ireo sahirana indrindra fa katitakely ihany koa ka mandritra izay etsika izay no anoloran'izy ireo fanomezana toy ny sakafo ansera sy mandimby Aldora Kotolala nizara sakafo masaka be otrikaina ho an'ireo vahoaka sy ireo ankizy madinika tato anatin'ny fokotany ny Ambomandamina ny fikambanan'ireo karanjana-tany eto Mahajanga tamin'ny sabotsy 17 febroary teo vorolany teto avokoa ny olona rehetra izay nahazo tapakila tamin'ity sakafo ity filaharam-be no hita teto anoloan'ny bureau-ny fokotany vary sy laoka no natolotra tamin'izany raha tsara ndraiky izy ty plein tsara mihitsy tsaramaso pomme de terre tsara izy matsiro pomme de terre dia hena dia tsaramaso dia karoty dia alcover tomaty tsara matsiro misy pomme de terre tsara hena complet vary tsara zany pomme de terre hena dia tsaramaso dia alcover matsiro tsara hena ndraiky pomme de terre tsaramaso couvert tsara be ny fikambanan'ireo karanjana-tany eto Mahajanga fantatra amin'ny fanaovana asa soa ny vahoaka malagasy eto amintsika ny fanindran-dalana tamin'ity fizarana sakafo ity ny fanolorana fanomezana ho an'ny fokotany ny tsaramandroso ambany toy ny so ny vilany ary ny entana maro samihafa misaotra anareo satria makasitraka zahay engany ny fikambanana mpanao asa soa rehetra mba hanao itoy ny asa soa zay ataony karanjana-tany zay efa nanome sakafo ny fokon'olona sahirana tany amin'ny fokotany nisy anay ary ankehitriny mbola nanome zava-dehibe reto ny vilany kehitrena sakafo misy vilany numéro 60 nomen'ny karanjana-tany eo anay dia ao ihany koa numéro 45 sohoa lehibe 15 litre 10 dia kopy 10 ka zay zavatra zay dia hoy zahay hoe sitraka ento matory Andriamanitra no hamaly anazy fa zahay tsy mavaly ny soa vitanareo karanjana-tany amin'ny malagasy rehetra eto Madagasikara so anay tsara mandroso irery na tsara mandroso ambany rery fa nanao so ho an'ny Madagasikara ray manontolo anareo satria soloan'ny tsara mandroso tena zany
ny malagasy ray manontolo eto Madagasikara. Nomena loko ny fokotany ny amboy mandamina fanomezana avy amin'ireto karana zanatany reto ihany koa izany. Be dia be natolotra anareo karana zanatany satria raha nagnataka izay dia nomena. Antony moa dia vokatry ny fitiavana ataonareo amin'izay firahalahiana izay amin'ny firaisitsika izay ka misaotra be dia be amin'ny fanomezana izay natolotra anareo dia mananamana manakavana tokoa izay mananamana karana zanatany roboroboany fikamanana fa dia manana fahasalamana manao président hoe hitarika an'ireo fikamanana ireo fa afinaritra. Marina fa tsy voasambany akory izao etsika asa soa fizarana sakafo masaka sy fanomezana ho an'ny fokotany ataony fikambanana karana zanatany eto Mahajanga izao fa efa amantaonany maro noho nisiny teto amintsika ary tsy misy atao zanakiala hafa fa samy mahazo ny anjarany avokoa ny fokotany 20 eto Mahajanga miaraka amin'ny fikambanana ireo karana zanatany. Enandro vitsy sisa dia tonga ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vehivavy na ny 20 mars izany ho an'ny Mahajanga manokana dia efa metsiketsika ireo fikambanam-behivavy mivondrona amin'ny KBOITM eo ambany fitarahan'ny ny atalimpatry ny ponina eto Mahajanga izany. Mazava ho azy fa ny lalao fanatanjahantena no efa narahantsika teto amin'ny fahitalavitra dia nisy ihany koa ny fotoam-pivavahana lehibe izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana nyity andro ny vehivavy ity sitraka Rarinjatovo. Fotoam-pivavahana ho fitondram-bavaka ireo vehivavy malagasy rehetra no notanterahany solontenan'ireo vehivavy eto amin'ny fadripoeny nanohizana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana maneran-tany ny andro ny 20 mars. Tao amin'ny tranobe kolotsaina no nanaovana izany tamin'ny arivany asabotsy fa 17 ny volana febroary lasa teo. Navohitra tao anatin'ny atoroteny teto ny fifankatsiavana eo amin'ny samy vehivavy. Ny fitiavan'Andriamanitra dia manome sary ny fitiavan'Andriamanitra dia manome sary bibindrindra. Andriamanitra raha manome fanomezana ho antsika dia ny zanany natokana no natolony hamonjy antsika. Andeha mba hientenentsika hoe manana zanaka latokana ianao dia atolotra voloana hamonjy ny namanao hoe tsy vitantsika olombelona zany mafy zany fa ny Andriamanitra dia sary no natolony ianao. Santatra Bavarano ho an'ireto vehivavy malagasy eto Boeny reto izao etsika no tanterahana ny farany herinandro teo iny fa mbola ito mandra-pahatonga ny andro malaza izay natokana ankalazana izay andro ny vehivavy izay ny etsika maro samihafa. Ho any amin'ny distrikany Ambatoboentsika satria dia nitrangana von'olona matsiravina tany amin'ity distrikany Ambatoboeny ity herinandro vitsy lasa izay tsy voasambany akory nitrangana izany tranga izany tany an-toerana fa dia nizaka nanao ny asany mpitondra ny filaminana mitambatra any an-toerana ihany koa ny polisy pirenena ny gendarmerie pirenena dia nahitambokany no idiventiny rano nantsakaina vokatra izany fiaramiasany vahoaka sy ny mpitondra ny filaminana izary dia sarona tratehaka ny mpanao ratsy natolotra ny fitsarany vokatra izay fitsarana izay ary no tateriny sitraka Rarinjatovo Validora Kotolala Willy Ranomenjanary. Nahitram-ponja vonjimbaika ireo roa lafantatra fa tompon'antoka tamin'ny famonoana ilay zazakely 10 taona antsoina hoe Tina tao Marosakoa avaratra distrikany Ambatoboeny. Fantatra fa ny fiaramiasa teo amin'ny polisy pirenena sy ny gendarmerie pirenena no nahazahoana izao vokatra izao ny herinandro lasa teo iny. Tonga teto Mahajanga kosa ny fianakavian'ny Tina kely izay nanatrika io fitsarana io tamin'ny asabotsy lasa teo ka namerina ny tantara tamin'izany fotoana izany izy ireo. Sanganjavatra tany alady fa 20 janvier lasa teo namonjy natao hoe fikambanana FT ao amin'ny kara katolika karazana tsaky na skotra izy zay fa ao amin'ny kara misy an'izay ao Ambatobonia 31 janvier 2018 vao hita tampoka nahitana azy alika miady sy tao avaratra amin'ny fonja dia faty nefa hita tanany ity zany tapaka ty tanany roa ty dia volony zany tonga dia netesana tonga dia kokora zay salany pitikeria ary nila tongotra ny vy koa miala ria dia sanatrika bary dia ny silipony zany natsentsina ambary dia abibina be zany zavatra nisy nanao. Ry any loharanom-baovao azo avy any an-toerana dia mbola misy olona fantatra ihany koa fa tompon'antoka tamin'ity famonoana ity ka karohana amin'izao fotoana izao.
niady tsara aho nahatanteraka ny fiazakazahana aho ny tahiry ny finoana aho any sisa ataoko dia ny mandray ny satroboninahitry ny fahamarinany zay meny tompo tsara marina ahy amin'izany andro izany ary tsy ho ahirery zany fa ho an'izay rehetra tia ny ahatongavany ihany koa toy moa ty toko faharoany dia ny fahaefatra hatramin'ny fahavalo ny vadina velany tokoklahy Raelisson Patrick Alexis Di Popla ny reny ny retampo aminy sy ny vady amanjanaka izy ireo ny retampo aminy sy ny reny tokoklahy Raelisson Alexis Di Zukikely sy ny vady amanjanaka izy ireo ny retampo aminy reny Rasoanirina Marie Antoinette sy ny vady amanjanaka izy ireo ny rafozany Rakotondrasoa Alson sy ny retampo amin'izy ireo avy ary ny retampo amin'ny vadiny sy ny vady amanjanaka izy ireo ary ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana amin'ny tafotafo ho an'ny rehetra tonga ny dodidodina piona sy ny nankahiry azy ireo tamin'ny nahalasany avy analan'izy ireo tokoklahy Raelisson Patrick Alexis Di Popla isorana manokana ireo fikambanana ireo fianakaviana rehetra tsy ankanavaka ireo kristianina sy ny fikambanana masina rehetra amin'ny ekara fo masin'i Jesosy tsara mandroso ny CG Sol Renel ny EPP Antany Malandy ny promotion miavaka amin'ny CRNFP Mabibo ny Draine Boeny ny Draine ny sisy koa ny Ambatoboeny sisy koa ny Majanga voalohany sy faharoa ny taleny orinasa radio telenakahy ny fikambanana ZDM ny fikambanana Jaja Group ny fokotany tsara mandroso ambony sy ambany ny fokotany tsara rano anosikely ny namana rehetra sy ireo rehetra ny dododo nankahery azy ireo Andriamanitra manakare pahasoavana no amaly fitia sy ny fahasoavany ho antsika tsirairay avaka dia manolotra fisaorany toko ilazana zay rehetra nahita portefeuille miloko mainty latsaka androany maraina teo amin'ny Lookness ny Majangabe akaiky ny galana zay misy anireto antuta taratasy manaraka ireto ny carte bancaire misy amin'ny BOA ny permis de conduire amin'ny anaran'ny Andriamatoa Randravarisson Augustin mba hanatitra izany aty amin'ny radio télé nakatsara mandroso ambony fa isy ny valisoa atolotra na ihany koa hanatitra izany eny amin'ny botika Orange Impasse kampitany jirama koa manantena ny fahatsoram-pona tompoko ny tompo na ihany koa iantso ny laharana Antarby 032 78 291 95 Tuzatsika tsano ny fotoan'ny fampalalam-baovao tokolasy tokovavy amin'ny setry ny fanatanjahantena dia nisy ny taritra ara-panatanjahantena amin'ny zavabita hatramin'ny fotoana nitondrany an'ity sehatra ity na département ny tanora sy ny fanatanjahantena ity ny tompona andraikitra dia ny talempatitra izany Ngiahy Nestor sitraka Ranjatoa Validora Kotolala Tratra ny tanjona raha hoan'ny foibe paritra miadidiny tanora sy ny fanatanjahanteny Itoboeny tamin'ny taona 17 iny. Maro ny ezaka vita raha eo amin'ny sehatry ny tanora manokana no jerena. Raha mikasika ny tanora satria ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena no izy dia tombotsika amin'ny tanora. Ny mikasika ny tanora manokana dia nisy voalohany indrindra ny fanavaozana satria betsaka anjatony maro ny fikambanana tanora misy mba azahoana miandraikitra iza marina ny tena ato anatin'ny valabe misahana zany tontolon'ny tanora zany dia voatery tsy maintsy nanao mise à jour nanavao tsy latsa-danja amin'izany koa anefa ny teo amin'ny sehatry ny fanatanjahanteny izay tena hita nampisongadina ny faritry Boeny. Ty taona ty angamba na ny taona lasa tena marina kokoa saison sportive 2017 iny taona zina ho an'ny faritry Boeny. Maro ny titre championnat titre de champion ny altsika zany. Nitondra fisaorana ireo ligue paritra rehetra ihany koa teto ny tale tamin'ireo ezaka nataon'izy ireo. Na izany aza nefa dia misy ny tombanezaka amin'ity taona 2024 ity dia ny fanavaozana ny taratasin'ireo fikambanana rehetra miankina amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ireo rehetra ireo ny fantatra dia nandritra ny fifiarabana tratran'ny taona 2024 ny fianakaviam-be ny foibe paritra miadidin'ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny farany herinandro lasa teo iny. Olay janina amin'izay setry ny fanatanjahantena tsika tokolasy tokovavy satria dia fantatsy ny rehetra fa imajanga no ampiantrahano ny lalao miverina amin'ny fosa satria amin'ny fiadinany amboaran'ny confédération naty Afrika zay ho tanterahany eto amintsika moa zany ny alarobia ho avy izao
milohan'izay nefa efa metsiketsika sady ny ekipa malagasy amin'ny alalan'ny fosa junior ao amin'ny kianja Rabe Mananjara ankoatra ny fanatsarana ny kianja nisy ihany koa ny fanadiovana izany nataon'ireo petit baolina kitra indrindra fa ny malagasy mpanohana ity ekipa malagasy ity. Oily ranomenjana Real Dorakotoarlala ny sera sy mandeha. Nanatanteraka fanadiovana tao amin'ny kianja ny Rabe Mananjara ireo mpakafy ny ekipa Samfosa Junior izay solitena antsika malagasy iaro ny voninahitry ny Madagasikara eo amin'ny fiadinany amboarany CAF ho an'ny taona 2024. Ao amin'ny kianja ny Rabe Mananjara no anaovana ny lalao miverina eo amin'ny fiadinany amboarany CAF izay fiaonany Samfosa Junior izay solitena ny Madagasikara sy Leopard ny Kenya. Ny andro ny larobia fa 20 ny volana febroary ho avy izao amin'ny 2 ora sy sasany no anaovana ny lalao izay iaona ny Samfosa Junior sy Kenya ity. Raha tsy ahivona ny lalao mandroso dia nisaraka tamin'ny isa rainoray ny fiaonana teo amin'ny Fosa sy Leopard lalao izay no tanterahana tany Kenya. Rapitso talata kosa no iantso ny mpanao gazety ny mpanazatra ny Samfosa Junior anambara ny mety firafitry ny ireo mpilalao tompo-toerana ifandona amin'ireto ekipany Leopard ity. Ho an'ireo mpakafy ny ekipany Samfosa Junior tsotra ny tanjony dia ny mba azahoany ekipa izay tohanana ny fandreseny ahafahana mampiakatra avoavo kokoa ny tontolon'ny baolina kitra malagasy. Marina fa ny Knapsa Sport sy Fosa Junior no solitena ny Madagasikara miatrika ireo lalao iraisam-pirenena indrindra fa amin'ny amboarany Afrika. Eo setry ny tontolo iainana sy ny fanabeazana dia isan'ireo asampandraraha iray eto Boeny niatrika fambolekazo ihany koa satria fatafiditra ao anatin'ny taonany fambolekazo tsika amin'izao fotoana izao ny ekipany Drain Boeny ary teny Ambovondramanesy no natanteran'izy ireo an'izany etsika izany. Anisera sy mandeha. Zanakazo fihinam-boto ny voasary sy manga miisa 500 fototra ary azoala miisa 520 fototra. Ireo nondrainy vole ny fianakaviambe ny fanabeazam-pirenena eto Boeny teto amin'ny CEG Ambovondramanesy commune ambanivohitra Ambalakida teto amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa tamin'ny zoma fa 12 ny volana febroary 2024. Etsika fambolen-kazo izay nandraisana ny loha hevitra hoe hazo miorompaka mamovo voatsara ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mihitsy no manatanteraka n'izao etsika izao. Ty CG Ambovondramanesy eto ty ny safidy manokana ny avy eo amin'ny direction régionale de l'éducation nationale Boeny ny personnel de bureau zany nidina ty zay rehetrarehetra hitantsika eto zao miaraka ampianatry ny CG ny Ambovondramanesy antony de tsotra ity toerana ty malalaka natao zany mba ho hitan'ny vahoaka manodidina zany fa hoe ho an'ny fampianarana ty toerana ty no sady natao koa ireo fambolekazo ireo nanodidina ny domaine scolaire igny mba hiarovana an'ity domaine scolaire ty mba tsy ho lasan'olona zany. Ny tanjon'ny ministera amin'ny fambolekazo ty de tsotra satria manomboka zao dia nampidirina anatin'ny programme ny fampianarana zany ny resaky fikolokoloana ny tontolo manodidina ny tontolo iainana zany. Izao fambolekazo zao anisany ho fitezana sahady zany ireo ankizy madinikitsika zany mba hanana an'izay toetsaina tia mikolokolo zay azo zay mba ahafahantsika miaina tsara zany amin'ny resaky tontolo iainana. Marina fa tsy neto Mahajanga irery ihany no manatanteraka n'ity etsika fambolekazo ity fa ny Drain rehetra manerana ny Madagasikara. Ho antsika teto Mahajanga ny fanindran-dalana tamin'ity fambolen-kazo izay nitanterahiny Drain Boeny ity ny fambolen-kazo izay nataony teo anivon'ny Cisco ny Mahajanga faharoa izay natao tany Ampitolova. Ho an'ny Cisco ny Mahajanga voalohany no tanterahina teny amin'ny CEG de référence teny amin'ny Fokotany ny Ambourvy. Resaka vetivetsika nisehitry ny fanaovana gazety satria dia tapitra rapitso faharoapolo ny volana febroary 2024 ny feptona farany ahafahana manatitra ny atota taratasy fangatahan'ireo mpanao gazety karatra mamati anazy eto Madagasikara ka any amin'ny komity manokana atsangany ministera sy ny olafitry ny mpanao gazety no anaterana izany. Manoloana izay indrindra dia nisy ny tafa fohy nataony Ramatoa Talepatry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana tamin'ny mpanao gazety manafatrafatra mampatsiahy ihany koa izy amin'izay tokony atao manoloana an'izay rehetra izay. Anisera sy mandimy.
raha makasika ny atota taratasy momba ny fahazahoana ny karatra mahamatianina amin'ny asa fanaovan-gazety eto amin'ny faritra Boeny dia efa mandeha dia mandeha tokoa. Raha ny atotanisa azo hatreto ny isa nireo nangataka izany dia eo amin'ny 50 mahery eo ireo mpanao gazety eto an-tampon Mahajanga sy ny manodidina azy, zany hoe ny faritra Boeny mihitsy, zany hoe ny district mbola voakasika ao anatin'izay. Io isa io dia fa ataontsika hoe any amin'ny 70 isan-jato ny mpanao gazety no nangataka izany karatra mahamatianina amin'ny asa fanaovan-gazety izany. Araka ny tapaka avy any amin'ny komision avy any Antananarivo moa dia ny 20 febroary no fara fangatahana izany, kanefa misy ny afatra ny mendry zareo anay indray taty aoriana hoe afaka mbola mandefa ihany aloha isika izay mbola taritaraiky any, ka dia mbola mankahery sy mbola miantso ho antsika mpanao gazety rehetrarehetra izay mbola matoritory ihany mba handefa izany fangatahana izany satria zava-dehibe ho antsika ny fananana izany karatra mahamatianina izany. Toy ireo corps rehetrarehetra misy dia tsara ny ananantsika an'izany, ka dia mbola mampirisika antsika mba ho tonga hanatitra ny demande na ny fangatahana. Ho an'ireo fa nandefa taloha kosa, izany hoe mandeha ny andiany voalohany dia efa lasa soamantsara izy ireo tompoko. Dia tapitra ny fotoan'ny fampalalam-baovao tokolasy tompoko avy mankasitraka anao nanaraka zany hatramin'ny farany mankatena ihany koa rena mako mpiara-miasa rehetra niarany salata amin'ny fampitana ny tsimpirim-baovao tany tokatranonao tsirairay tany mametraka ny mandrapitafy fafareo amin'ny manaraka indray veloma tompoko.